Nukfa, nyulla tuka na tini lights kiare sana tuta ti andremant. Tso afaka le fanoni mnyulkava fona nyulla nao. Armaitskoam na riot stena misiulla ti alalan fatsa panom kasken zavatir san satri nfesa tawa nisiru san. Si lain san itana ro tena tsara minsa lun lazo itana o isakin ba manaka kenao ti ochanwe mamil tutun san. Fa am fnuk ti andi am ftiavana. Na ita ulaza itunga laza zavatra tamiko hitanao tamin'ny hitanao dia tsiko mihitsy ianao. Fa rehefa tena nanomboka na lalanao dia tiako ianao. Efa nisy olona tonga koa ny tena tiako ianao raha mba mamelahy. Fa nisy fotoana tena tsiko mihitsy ianao dia hoe efa narenareo izany olanareo aty amiko indray izay ilay izy zao. Zaho koa izany mila mahay mamela dia mampiasa faindrena tsy ny zavatra rehetra akory dia mila tantaraina daholo izany lazay mbola tena no mpitiavana ny marina e daholo ve sika rehetra sika anao andositra fotsiny ity fivoriany ity andeha ho dia anao hoe eny ara ndao isika hipetraka dia resaka ho lazaiko anao mazavatsara ny fatsapako zavatra rehetra mitranga ato amin'ity tokantrano ity satria izay no lazainy jesosy tamiko fa tiako mihitsy ny anomboanao mihoatra ny teo aloha ampahamalinana sy ampahahitsiana tanteraka amin'andriamanitra Kasikan rehetra. Dao jerena salamo. Fahavalo amin'ny telopolo. Andiny fahavalo. Hotoizana ve izany mbola tianareo ve ny andray izay rehetra ao anatin'izany? Hitanareo ilay izy tsy miresaka famarinan'olo-kafa izay anafaka anao. Titsika no mandre zavatra mikasika olo-kafa. Enao ve izany? Lazaho aho. Tsy hanampianao akory izany. Fa ny fahamarinana mikasika anao no anafaka anao. Lazy Davida ao amin'ny salamo faraky amin'ny dimapolo mamindra fo amiko andriamanitro araka ny alehibeny fahasoavanao ny olona ilaina fantatra ao betsaka noho ny olon-kafa dia ny tenanao aza manafina amin'ny tenanao fa ny olona dia miafina miafina izy amin'ny aferany dia miafina izy miasa miafina izy amin'ny tele dia miafina izy miantsena miafina izy mihinana isika tena mahay miafina sy mitsoaka mihitsy rehefa tsy te hiatrika olan'izay tena mbola sahirana be ahiatrika izany izao dia ikikanao tsikelikely fony izany salamo fahavalo amin'ny telopolo andiny fahavalo mba ino kely angeny fomba firesahan'ny davida amin'andriamanitra marikoditra sady torovany indrindra mahangatsika be sy reraka tanteraka ie fantatro izay tsapany dradradradra aho noho ny fahanginana sy ireo toloko izay ao anatin'ny foko tompo aho ny faniriko rehetra eo anoloanao ary fisentiko tsy mba miafina aminao mieponepona ny foko lany ny heriko ary ny fahiratany masoko aza efa lasa nandao ahy ny olo malalako sy ny sakaizako azy efa manalavitra ny fahoriako ary ny avako mijanony eny lavitra eny mamelam-pandriko izay mahita sy mitady ny aiko ary ireo izay mitady animba miteniteny marary sy teny fanimbana dia mamorona fandrika sy misay mipitaka mandrakariva izy ireo fa izaho dia tahaka ny marena ka tsy mandre ary tahaka ny moana ka tsy mahalobava eny dia tahaka ny olona tsy mandre a sady tsy misy teny avaly eo ambavany dia izay ny filazany hitanao andriamanitro izany ny fomba fahatsapako efa tonga teo amin'ny toerana izay tsy nahafahany vavako ny sokatra fa rany aminao tompo andriamanitro fa ny anao tompo ianao no antenaiko amaly ahy ianao tompo andriamanitro fa mivavaka aza vely ifaly ahy izy ireo raha mibolisatra ny tongotro dia irehare amiko izy dia mandeha dia mandroso miresaka izany vavaka izany izy ny amin'ny fahatokinan'andriamanitra dia tena tiako izay ataon'izay andriamanitro ohatra ny tena ambaniny izany a marary a tena reraka loatra ny amin'izany tena lasa tsy tadidintsoina hatramin'ny anarako izy ireo olona rehetra fantatro to mitsoaka daholo tsy mba homena lanja aho amin'ny asako hodiana tsy hita dia fosafosaina foana dia tsaraina sy tsikeraina fa zaho tsy mba nokatra ny vavako ary tsy teny raha tsy hitaraina amin'izany afaka miresaka amin'andriamanitra ianao fapetrako aminao ny fitokisako tiako ny alay zava-misy hoe davida mampiseho antsika fomba teto lazao amin'andriamanitra ny fahatsapanao fa dinio koa izay efa ataonao averiko indray izany izao lazao an'andriamanitra izay fahatsapanao ataoko fanamaivananao izany
Atok faramuti alamno niula nadi. Mutu mama ula no chintena maere no we. Di rainan tumtia ne kesa ne nilgilamitia. Sota ti socio. Stes chafa rovine no vo test. Tunga de la sau andi mantro fortuna tena testa. Di sau nom tatia andei vocandi. Utsutram reulero kai resakam de la secondo futi andi manfat fitsan rate pinawa. Kanefa satri tiku enao, de te ande anao zanya, rapi nao. Fira mnaru nma italanza zan, fai tira mera kam nandimantra zanya. Lesa kusava chunaru, wain nandimantra fona ngeze, fatza panao e. Katimisi anto tuku ni anandramano mutu, mano masu, nasumaru, ni wanatri ande. Ontri ni nandimantra mtini matiuve nao. Uwacha irai lepeza ito mpaipul, de nyom liuka tuku fatimi. Tele lai rai zai maiti saingi. Nune amfata panfa, nifarata mfano vana tukuni siani, skantuta fita ino wani ula maru. Zero tu nifana mbarana wai zani, maita vati tukuni mutu, mano matzapa, mano maru na orifa, mano zani. Manampuni hafa vee zani, takina napini haya tona ni maru. Tzimila mutu matzapa, ntunra ula tzare na orifa, mano zani. Tzimila mutu manau zaita, suna nifani keno zani, no. Anaona rin fikurtana tika ratuka tsmafia kun fetse putik sika kama piasa nfafa tika baifeza tika ntena tika mtena njemantra. Fapeza kanyula nyunt kio mfetse pun isanantra. Tiku e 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 tiku. Famila tzan tika nfisafdiana nfetse putiki. Nyula mantanyan faza paku nfandendiana kufona de tseku fa yelan tsinantantena nemzani. Atena zavatra tsara zany raha tsy mantana satria tsy maintsy hita koa fa tsy ho tiko loatra. Izy no mavita raha toka telopolo taona zany no atao. Tiako ny any ataoko fa tsy voatery ho tiako avokoa ny zavatra rehetra misy eo amin'izany amin'ny maha izao no manao azy. Ary tsy misy matiso an'izany. Zavatra tsy akory ny lazako anareo zany fa mahitsy fotsiny a ary antenaiko fa ohatra ho anareo zany fa anomboka anao zavatra nareo zay tsy tianareo raha tianareo ny atanteraka ny antson'Andriamanitra amin'ny fiainanareo. Paul laza tamin'ny tomoty, ho piray asa fanomponaminy ka mitoriny teny dia mazoto mandrakariva, mivonoana na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Tsy voatery mahatsiaro mety foana vao manao an'izany ary sika tena voafatotra izany fahatsapana tsara izany foana. Zareo tiatsika ny zavatra rehetra ifanaraka amintsika foana fa tsy voatery ifanaraka amin'izany foana isika. Tsy ho faty akory ianao raha manao zavatra vitsivitsy tsy tianao atao ary miasona toetra tsara ho mpanaovana azy. Ie, tena mitory mihitsy aho misaotra tompoko amenina. Lioka toko fahadimy. Ny marina io soratra masina io izany tena lalina tanteraka tamiko nandritra ny 20 taona. Satria Andriamanitra dia nyresaka tamiko mikasika ny fandehanana lalindalina kokoa ary tsy mba nananako fany akory ny amin'izay andresahany. Fa fantatra fa tsy nahafaly ahy aloha izany, izay tsy haiko hoe nahoana. Nataoko daholo ireo fomba ny fiangonana, famonjena seminera, dia nahazo ilay t-shirt dia nividy kasety. Hitanareo ireo zavatra rehetra tena hoe tsy tena azoko ilay izy. Isan'andro aho dia tsy faly amin'ny zavatra hafa izany. Sady manana lisitra ny zavatra ataon'Andriamanitra amiko mba hahavonjy ahy izany dia... Andriamanitra raha zany tsy tafavoaka amin'ity herinandro ity. Ao, marina e, tena tsy afaka ny hanome fampitandremana an'Andriamanitra sika mikasika ny zavatra afaka ataony. Ny zavatra tiany enoina aminao dia hoe Andriamanitra eo tananao ny fotoanako ary matoky anao aho fa amin'ny fotoana mahamety mihitsy nanafanao ahy satria fantatra fa tsy ampitondra zavatra sarotra mihitra anao izay zakako ianao. Afaka milaza ianao Andriamanitra, hitako ohatra ny hoe tsy ho afahanao amin'nyterinandro ity aho, tsy vitako indray ilay izy. Fa fantatra fa ho ataoko izany satria ianao no heriko. Lioka toko fahadimy dia voalohany, ary raha nifanizina taminy vahoaka mba hiaino ny tenin'Andriamanitra, dia nijanona teo amoron'ny faringy Genesareta izy ranomasin'ny Galilia izany, dia nahita sambo kely roa teo izy teo amoron-drano fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasany aratony ary izy niditra teo amin'nyray amin'ireo sambo izay an'ny Petera. Dia hoy izy taminy, ampandehano ny sambo hiataka kely ny morony,
Dia nipetraka izy ka nanomboka nampianatra ireo olona ny fahoaka avy eo amin'ny sambo. Ary efa nitsahatra ny teny Jesosy, hoy izy tamin'ny Petera. Mandehana ho eny amin'ny ranony lalina dia arotsahiny aratonao azona azandrano. Izany nolazain'Andriamanitra tamiko mila miroso amin'ny lalina, tsy azoko izay tiany nolazaina tamin'izany. Ka rehefa nifehy ahy izy tamin'ireo soratra masina ka nanomboako nahita ireo tenin'ny lalina dia hoe aha. Mandehana eny amin'ny ranony lalina dia arotsahiny aratonao raha mila trondro ianao. Dia minoa naniry trondro mihitsy aho, dia naniry dababako ngeza amin'ny ara-panahy mba hitadiavako lalana anarinan'ny olako ary anangona betsaka satria tena reraka tamin'ny finoana izaho naniry ny ahita fahitana mba marina. Fa tiako ilay filazan'ny Petera, tena namaly ampahatsorana izy. Mpampianatra efatry ny alina izahay ny asa eo amin'ny 15 aho, tena efa reraka izay fa tsy nahazo ninninona tamin'ny aratonay. Ndao ho lalaovintsika kely izany mialohan'ny tuizantsika indray, alaivo sary an-tsaina. Nijono hatry ny alina, tsy mbola natory aloha zareo fa nanjony foana ary tsy nahazo ninninona ry zareo. Raha manjono hatramin'ny alina ianao dia tsy mahazo ninninona. Ireo tena mpanjono zatra raha mihitsy. Miankina amin'izany ny fiainan'izy ireo, azoantoka fa tena fahadisom-panantenana izany zareo reheraka, tena trovana, diso fanantenana, kivy tanteraka, tsy nahazo ninina zareo, dia efa nisasany zareo ny aratony, dia efa voadiony ny sambo ary mety efa vonany andeha ody mihitsy izy atory. Dia hoy Jesosy hoe oho, verenonareo dia mandehana eny amin'ny ranony lalina. Marina, ny sasany aminareo ny zavatra tokana tsy mety amin'ny fiainanareo dia tsy mandeha lalina ianareo. Nareo mandeha mihodikodina fotsiny eo amin'ny rano marivo izay hikasihan'ny tongotrareo amin'ny tany dia ianareo ihany miady eo. Fa raha mandeha lalinareo tsy maninona izay mety ho lalin'ny andehananao, satria raha vao mihoatra ny lohanao izany ary andeha mihoatra ny lohako aho efa 15 taona lasa izay, izany no tsy mahatonga anana olana mandeha mivoaka ka mitady izay tian'Andriamanitra tao. Satria vita ny amiko raha tsy eo izy, raha tsy miseho mihitsy izy ndray ihany dia tapitra ndretra tsy izy atao ntsony. Tsy mifehan'izany zavatra izany aho, tsy voavidiko volo izany zavatra izany. Tsy haiko koa ireo ahoana ny fampitranganan'izany fa Andriamanitra izany. Dia hoy Petera hoe tsy tia andeha hiverina ntsony aho, ny tiany nolazaina an'izany dia ohatra ny tsy hevitra mety ntsony izany izao tsy tiako sady tsy tia andeha ntsony aho. Izany hoe nolazainy an'i Jesosy izay tao am-pony. Fa jereo kely andiny manaraka fa noho ny amin'ny teninao dia anao aho, fa noho ny amin'ny sitraponao dia arotsako ihany indray ny aratiko. Tiako mihitsy rehefa ny olona ny samy teny hoe tsy tiako izany, ohatrany tsy tiako izany ary tsy mihevitra izany ho mety akory aho, fa Andriamanitra ianao mampanao ady ianao aho. Wao, izany ka tena kristianina. Zareo izany tsy mba miaina amin'ny tontolo kely ny fanahiny izany fa izay tian'izy ireo ihany no ataony heveriny sy tsapany. Izay tiako heveriko sy tsapako. Ohatra ny robotsika, izay tiako heveriko sy tsapako. Amen. Dia ahoana ny amiko, tsy tianao izany aho, ataoko tsy mihevitra tsara izany, ohatra ny tsy tiako izany. Tsy maninona izany, lazao izay tsapanao, lazao ny marina. Nefa izany tombo tena faly ao anao izany ho anao. Nahoana ianao izao mety tsara velatsia fotsiny. Fa maninona raha lazaina fotsiny ny marina? Tsy tiako izany Andriamanitro. Izany hoe Jesosy aza ny laza tao amin'ny sangetsemane raha azonao tao re dia mba hisory amiko ity tsy tianao tia fa anao aho. Ataoko izany dia tenyro izay tena ataonao. Ataoko izany dia raiky ny tompo. Mifaly eo amin'Andriamanitra, ametraka ny fanantenako aminy aho, anome ny fanahitra sy ny ampahafolony aho, andeha ampitiavana, tanterahako ny fanekeko, anao a tsy andeha iodina eo amin'izay fahatsapako aho. Ilaza ny marina ny amin'ny fahatsapako aho ary veriko fa isan'ny antony mahatonga ny olona baiko ny fihetse-po izany. Tena iveriko fa tena mampiseho zavatra mihitsy Andriamanitra.
Tsy fantatra fa tena mampianatra ny tokoa tamin'ny fomba mitovy ary mbola te hanana fotoana ianarany izany kokoa fa heveriko fotsiny fa Andriamanitra dia tena manao izay anehoanantsika hoe tongava matio. Ajanony ny fiatsaram-belantsika dia ny fiatsaram-belantsika kristianina azy. Fa tsory amin'Andriamanitra izay fahatsapahanao dia lazao hoe ataoko izany satria ianao tiako mihoatra noho izay hitiavako ny fomba fahatsapako. Mihoatra ny fitiavako ny hevitra ary mihoatra ny fitiavako izay tiako. Hitanareo nanomboka ny fokasikara raha mbola 6 taona ary ny fokatra amin'ny 30 taona dia tiako izany. Tiako izany. Tiako izany. Nankafiziko izany. Tsy te hiala tamin'ilay izy a. Fa Andriamanitra ny toy nandresy lahatra dia nandresy lahatra nandresy lahatra dia izany aloha tsy ohatra tsara ny amin'izay nisy ahy tsy hoe namely mifokasikara nataoko fa fifisana ny tena zava-dratsy fa tsy tsara ho an'ny fahasalamanao izany tsy tsara amin'ireo olona manodidina anao ary Andriamanitra nandresy lahatra dia nandresy lahatra nandresy lahatra mikasika izany tsy tiako ialanakory ilay izy tsy te hiala tiako ny sikarako taloha. Dia nanan'izao saina izao hoe raha vao mialy eo dia hanomboka tavy be aho dia nampiasako fialatsiny izany. Fa hitanareo rehefa tena niala rehefa niala dia mbola tiako ihany ny foka fa tiako mihoatra izany Andriamanitra. Tiako kokoa izay ilany ahy mihoatra noho ireo izay zavatra no tiaviko ary dia tena nijanona nandritra ny 30 andro aho. Fa avy eo aho afaka dia tapitra teo koa ilay karazana 30 taona ratsy. Fa izao no ninoko fa matetika rehefa tsotra ianao ka milaza hoe hitanao izao Andriamanitra tsy tianao ty aho. Nyvadiko raha mise izy tonga dia mahazo fanambarana aingana mihoatra noho izaho matetika. Ary izy koa ny foka taloha dia nanandrana miala araka ny nofo foana mba hiala sy manandra miala dia lazaiko tamin'ny olondrehetra hoe afaka foana. Ny andro manaraka eo dia mifoka indray mety ny anakombonantsika vava dia azonantsika zavatra antsika sy Andriamanitra ihany mba azona fandresena vitsivitsy. Raha vao nahazo fandresena adiny 5 isika dia te hanomelesina fahendrena ny olona rehetra amin'izao zavatra rehetra izao. Amen. Ka za sy Devy dia samy naniry ny ala tamin'ny foana ary Devy dia nijery ahy mandeha miodiny eo amin'io zavatra io dia hoy fotsiny izy hoe ary natesitra ahy ilay nataony. Hoe izany teny tamin'Andriamanitra fotsiny aho fa hifoka. Mandra-panalanao ny fandrinao. Ny andro manaraka dia ny fotsy tsy hisy kiara tsony mihitsy. Tsy tena mampatesitra anareo ve ny fiezahnao manoatra izany? Ary anareo ahoana ilay izy? Izy izany tena niankina tanteraka tamin'Andriamanitra anampy azy hiala tamin'izany toerana izany. Zaho kosa tetsekila ny ara-nofo be. Nanandrana dia resy, nanandrana dia resy, nanandrana resy, nanandrana resy. Ary ny olona rehetra tsy mitovitra kefa. Andriamanitra tsy miasa amintsika rehetra amin'ny fomba mitovy. Zaho mino fa matetika Andriamanitra mitondra lavitra amin'ny sarotra satria noho ny ministeri izay ananako. Ary izany no ahafahako manazava amin'ny olona tanteraka nitrakefa mety andalovan'izy ireo. Zaho izao nanana izany hoe Andriamanitra nanao fahagagana betsaka teo amin'ny fiainako ary nyvokatry ny zavatra ataoko amin'izay ataoko dia fahagagana fa zaho dia no afahana tamin'ny fahagagana indray mandeha ihany ary izany dia niatomboka tamin'ny fialana tamin'ny sikara. Ny ambindrehetra dia mila niadivako. Ianaro ny teny toera eo amin'ny tongotro atreo ty miaraka amin'Andriamanitra. Ka raha miandro fotsiny eny ianao ny amin'ny fahagaganao dia mety ho planina hafa ny an'Andriamanitra ho anao. Anafaka anao izy ary tena fagagana izany. Fa tsy voatery ho lalana akaiky foana ny itondrany antsika matetika tahaka ny Israelita nentiny tany amin'ny lavitra lalana sarotra andehanana satria misy zavatra tiany ampianarina antsika. Tsy hoe no tombontsoa antsika aminao avy ihany fa afaka ampiasaintsika koa izany amin'ny fiainan'olo-kafa avy eo. Manatona anareo dia miteny amiko fa mandalo ady sarotra amin'ny fialana amin'ny foana dia zahazo izany. Efa teo tsy fantatry ny fahafahany Devy
Satria izy nahazony fahafahany tamin'ny fomba hafa avy amin'Andriamanitra fa ampahatsora ny olazako fa mila mandeha miatrika izany mba ialana amin'izany. Fa nisy zavatra maro hafa izay tsy maintsy lalovany ela, fotoana ela sy sarotra. Nitondran'Andriamanitra azy tamin'izany fomba sarotra ry angamba izay tsy mety olana tamiko akory. Arak'izany dia tsy mila mampitantena antsika amin'olo-kafa isika fa mila miresaka fotsiny fiarantsika amin'Andriamanitra ka mamela azy hanampy antsika amin'ny fanafahany antsika. Dao heverina amin'ny Lioka fahadimy. Kanefa noho ny teninao dia arotsako ihanyndray ny aratiko. Lioka toko fahadimy. Andiny fahenina. Ary rehefa nataony izany dia nahazo azan-drano be izy. Ary ny aratin'izy ireo dia efa nanomboka rovitra. Dia nampandre ireo mpiara-miasa aminy izy izay teo amin'ny sambo hafa mba ho avy hanampy azy ireo. Dia tamy izy ireo ka nameno sambony izy ireo izay efa feno loatra ka saika efa rendrika. Tia ny tena tiako. Raha afaka jerevanao fotsiny izao zavatra izao, eto ianao mahita ity lehilahy ity izay tsy teanao izay asan'Andriamanitra ataony. Tsy mihevitra akory fa mety izany, tsy mihevitra fa omby izany, tsy mihevitra fa ho tiany izany, tsy teanao izany. Lazany maro mikasika izany izy. Fa ho izy ireo fa noho ny teninao dia anao izay. Azo antoka satria nataony izay nitakian'Andriamanitra ataony na dia tsy tiany azy izany dia nahazo trondro maro be izy, nahazo asan-drano vavety be izy, izay nihoatra noho izay fahazony hatr'izay, dia nahazo ilay fipoahana lehibe teo amin'ny fiainana izy ireo izay afaka nitahina hatramin'ny olona manodidina azy aza, izany ka tena fitahian'Andriamanitra amiko. Manantena fa misy olona atao amin'ity trano ity izay vonona nadiny ny fiainana amin'ny fihetse-po. Rehefa manao ny ataonao ianao, ny fihetse-po ratsy alevimbelona tsy mba maty izany. Petraka fotsiny ao ireny dia mikiky ianao ao. Ary veriko fa ireo zavatra ireo no mandreratsainanao sy manakivy anao ary manao antsika ho kizitina sy mampanahirana ny miaraka amintsika ary makarary arabatana antsika kory aza. Dia ireo zavatra izay tsy tena ataontsika, tsy tena atrehantsika. Izay no mahatonga ary efa manana olana amin'olona dia avy hatrany manatona azy a andao sika iresaka satria tsy hitahiry izany zavatra ny mihitsy a. Dia hoe ianao dia ahoana raha tsy mety miresaka amiko ry zareo? Dia miresaka ianao ka manao izay enony. Raha tsy afaka manao zavatra hafa ianao dia mikatony ireo ireo an-tranonao ka miresa amin'Andriamanitra mikasika izany mandra-pahafanao miresaka indray. Tsy isika no mifehany izany, tena toetrantsika mantsy amin'ny ankapobeny. Teny miteraka olana.